dia mpifaliana sy ampitiavana hatrany hatrany indray no anolorako ny arabo mba hampireretsoa antsika mianakavitsy akanavaka manaraka ny afatra foy arahano hita amin'ny MC TV. Pasteur Tojo Ranaivaromanana no miaraka aminao. Aseka mpitiavana indray ianao enoy jereo hatramin'ny farany ty afatra ty fa asony androaninao ary miantoka mandrakizay anao. Ivavaka aloha tsika ray tsara indrindro makasitraka anao aminaran'i Jesosy fa nomeno fitokisana ho solobavanao indray anambariny amin'ny teninao ny mahazava-dehibe ny zavatra tenenin'ny vava satria ny mahafaty sy ny mahavelona dia miainga amin'izay teneninay ka zay androany hisafidin'ny fahavelomana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Indriavana tamin'ny fotoana fara moa tsika dia nandray afatra lehibe ny amin'ny hoe fibebahana. Ny fibebahana ozy izy ny fanombohan'ny fiainana tsara indrindra miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Ao amin'Andriamanitra manko dia tsy misy ny mandingana kilasy fa misy ny atana-tohatra ara-panahy tsy maintsy atao hoe diavina anisan'izany ny fibebahana. Rehefa mibebaka azy rasy ianao inona indray ny tokony ataontsika mba hahafahantsika mahita ny fahatsaran'Andriamanitra amin'izao fiainana ankehitriny izao? Inona ny tokony ataontsika mba hahatonga asenao ry havana tsy hoe zay mahazo ny hafa dia azo atsika na hoe zay ataon'ny hafa manodidina ihany koa dia ho ataontsika. Anisan'izany ry hava koa ny fifatenana sy ny fisafidianana ny teny tenenin'ny vava. Marina fa itsika dia miaino anatin'ny fiarahamonina to anjakana teritery amin'izao fotoana izao. Pression moa filazan'ny olona azy. Ohatra ny tehanerantsika ny rivotra mitsoka hiteny zay zavatra tsy tokony ho tenenina. Ohatra ny tehanerantsika ireo vaovao sy atao hoe tatitra na information azontsika amin'ny ianao aman-jery dia indraindray tsika lasa tehiteny andreno azy kanefa zasy ianao Kristina ny betsaka ao anatin'ny fotsika. Be dia be ny olona manompo an'Andriamanitra fa miteny hoe raha zao ngamba no mitohy dia tsy haintsony hoe inona no hohanina, raha zao ngamba no mitohy tsy fantatra hoe ahoana ny apitso. Kristianina izy tohatra ny mino an'Andriamanitra nefa to lasa feno fanahina, lasa miteny ireo zavatra tsy tokony ho tenenina. Ny Baiboly dia miteny amintsika ry havana ao amin'ny ohabolana toko fa 7:10 dia hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny 1:20 manao hoe ny mahafaty sy ny mahavelona dia samy hainy lela koa izay manarana azy dia hihinana ny vokany. Fantatrao zany fa na ny fahavelomana na ny fahafatesana dia samy mivoaka avy amin'ny lela na ny vavantsika. Zasy ianao zay efa manana ny Kristy andeha tsy anaiko hotereny zavatra manodidina hiteniteny foana na hiantso fahafatesana na hiantso fampitehana. Indray andro Jesosy Kristy tompo nalainy devoly fanatany amin'ny tany efitra. Ovakiko aminao ny apahany fo fotsiny mialohany amin'ny tinako ny afatra. Zao ny zavatra nitranga tany amin'ny tany efitra tonga Satana hakafanahan'i Jesosy. Azao ny fomba nakany fanahy azy ao amin'ny Matthieu 4:7 dia nanantona ny mpakafanahy ka nanao tamin'ny tompo hoe raha zanak'Andriamanitra ianao teneno tonga mofo ireo vato ireo. Fa Jesosy kosa namarika nanao hoe voasoratra hoe tsy mofo ihany ny iveloman'ny olona fa ny teny rehetra zay alokan'ny vavan'Andriamanitra. Hitanao eto satria ve hoe naona Jesosy, satria ve hoe tena hoe refina izy dia tsy maintsy zay tiany Satana ho tenenina no ho tenenina, tsy nanaiky izy amerina ny version any devoly. Izao fiainana eto an-tany zao koa dia manana fomba fiteniny fa zasy ianao andeha tsy anaiky amerina ny fomba fitenin'ny olona. Fomba fitenin'ny olona dia zao ho faty zay, ho ravy zay, sarotra be ny fiainana, ngamba ny hinana-pozina ny hafarana ozy ny sasany satria toatra amin'ny malaza zao zany fanampozinana raha-tsakafo zany. Be dia be zavatra tenin'ny fiarahamonina fa zasy ianao kosa dia hitenitenin'Andriamanitra hoe tsy ho faty tsika fa ho velona, andova fiainana mandrakizay tsika. Ao amin'ny Kristy dia manoatra ny mpandresy tsika. Ozy ny Romanina 8:37 ry havana Jesosy tsy nanaiky namerina ny tenin'ny Satana. Azo no tenenina ane zany hoe mivadia briosy na mivadia mofo dipaina ozy izy mansy amin'ny mofo afaka nataony zany satria naona izy fa ny tsy mety amin'ny mihitsiny ny hoe izy ho terena hiteny zay fiten'le ratsy. Teteny aminao koa zay na inona pression manodidina anao zay ao am-ponao ka napetrak'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ao anatinao zay tenenina, fa zay teneninao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra zay ny tranga, zay ny novan'ny tontolo manodidina anao. Ka ireo zavatra iainanao ireo zany antsony hoe réalité na zava-misy fa ny tenin'Andriamanitra zay ho tonony vavanao zay ny antsony hoe vérité. Ary ivavaka tsika tsy misy réalité zany ka resy vérité. Miova zava-misy io raha vao manonona ny tenin'Andriamanitra ianao. Tanteraka aminao ane zany ivavaka tsika raha io sotra betsaka anao androany amin'ny anaran'i Jesosy afaka anandray zany afatra zay tononoko na inona zava-misy amin'ny fiainan'olona na antsony hoe réalité. Miova io amin'ny anaranao Jesosy satria ny teninao ny famarinana, ny teninao le tsy azo ovana ary ny teninao ny tranga amin'ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Samy ary miteny tsara samy miteny araka izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra dia ho hitanao fa nalasanao tsy haresinao avanao. Tahin'Andriamanitra tolo tompoko.